Tsy eny an-dalambe na any amin'ireo toerana malalaka fivorim-bahoaka tanàn-dehibe manerana an'i Madagasikara irery no izoran'ny fampielezan-kevitra fa hatrany anaty gazety sy haino aman-jery samihafa any. Ny tena difandrandran'ny mpanao politika dia any amin'ny tambanjotran-tserasera. Tsy toy ny teo aloha tamin'ny tsy mbola nampalaza ny tambanjotran-tserasera fa idiran'ny fifanaratsiana eo amin'ny sampandray anjara, eo amin'ny sampomba ny kandidat tsirairay avy ny tambanjotran-tserasera ankehitriny. Fanelezana tsao sy fifanaratsiana samihafa no hifaninanan'ny mpifanandrina ary matetika aza dia filazana tsy mitombina sy tsy maripototra no ahely. Ny fanadihadiana eto dia milaza fa na mitombina na tsy mitombina, na marina na diso, dia ny kandidam-pifaninana no iarany mahamarina na mahadiso ny ahelin'ireo tambazotran-tserasera, dia ireny trangan-javatra ireny no ahelin'ny radio na ny televizion na soratan'ny mpampalala vaovao an-tsoratra ihany koa. Raisin'ny mpampiely hevitra any anaty tambazotran-tserasera ary ahelina ohatra fa ny kandidat ravalomanana dia tompon'ny kolikoly. Kandidam-pifaninana iray voasokajo be mpahalala ny filohan'ny tetezamita teo aloha dia kian'ny mpampiely hevitra an-tsary amin'ny alalan'ny sary manafoaka azy ary avoaka ho peta-drindrina sy arafitra amin'ny fiarakodiam-pampiely hevitra ireny anamelohana ny mpomba azy. Mivoakaingana amin'ireo tambazotran-tserasera avokoa izany. Kandida hafa ihany koa ny Pasteur Mayol, amoahan'ny mpampiely hevitra antotantaratasy sy manaratsy azy ho tsy mendrika velively andrombaka ny toerany mahafiloa azy. Teto Antananarivo no nielezan'ny hevitra momba izany, izay ambarany mpampiely hevitra ihany fa fanosorapotaka sy fanaratsiana olona. Raha tsy afaha manosopotaka sy ny teny ratsy ny mpifaninana amin'ny tena ny televiziona sy ny radio, dia toa mahazo laka sy malalaka ho an'ny mpampiely hevitra ny internet sy ny Facebook. Sehatra malalaka ahafahana mampita hevitra tsy voafetra ireo, ahafaha mandoto sy mametaveta azy indraindray ny mpifaninana. Androna fa mivoana amin'ny mampitandrina azy ny pastera. Betsaka amin'ireo kandidat no mitonona hanome ny vatony amin'ny kandidat rajoelina saingy atokisana ve ireo rehetra voasoratra amin'ireny tambanjotran-tserasera ireny.